Anisany nitarika hajevitra tao anatin'ny fandaniana ny volavolan-dalàna laharana aotra 13 tsipika 13 sy 2 arivo izay moa ny momba ny hoavin'ny didim-pitsarana izay efa navoaka ny CES teo aloha. C'est du valouzan antis, c'est un avocat de CES, Sarah Kanfan Zavanan et Tomnistri Natan, Florent Rakutor Sou, Andouan, Tenim Lapantim Bazaz. Nous serions antitoupes dans le Tretti, Farafcha, on a tenu à CCN, CES, Arfou Farcha Mazava, on a tenu à la Pandrina, Nanyandala, Namamarcha antis, c'est avocat. Rani Fantanina, oui, à du valouzan aveni. Didi, c'est un avocat ni CSI Théolou, de Mazava, nous voilà dans la Pandrina, Mouzani. Ni un article 120 de la pandémie, il n'a pas fait ça. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que chambre spéciale à Wanat, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit Ny fanovanan'ny drafitry ny CES dia tafiditra amin'ny teboka fito takian'ny JICEM tanterahana mialohany faraika amin'ny 30 volana jolay 13 sy 2 arivo. Ankoatra io dia takian'ny vondrona iraisam-pirenena ihany koa ny famoahana didijy volana izay hahafahan'ny kandida misintona ny atota taratasy filatsahakofidiny ary ny famoahana lisitra vaovaon'ny kandida. Mikasika amin'ny fepotoana izay napetraka ny JICEM dia nilaza minisitry ny atany fa sosokevitra ihany fa tsy didy ny nambaran'ny JICEM. Ny 31 juillet dia ny fiverana azy dia atony mba proposition zany a fepotoana izay manameny ny communauté internationale ny JIC fa tsy dia tokony ho raisina ho tahaka io didy izany aza dino fa Madagasikara tany misy fanjakana ary ny fanjakana zay mijoro eto ankehitriny eto Madagasikara eto dia fanjakany maromaritra iraisana na ny gouvernement zany na ny filohan'ny tetezamita zany zay voalaza amin'ny federoty vao tena anaranao na ny CT na ny CST zany a dia fanjakana zay najoro ny maromaritra iraisana ary ny ekeny communauté internationale ka noho zany a dia tsy azo heverina ho tahaka ny baiko ny 31 juillet fa mba fiangaviana ataon'ny communauté internationale vita alohany io moa ny zavatra nangatahany zareo ka tanteraka soma tsara rahabasoara rahabatsara tsy vita moly izy na tsy ekeny ny panapolitika malagasy satria maizy azy koa ny malagasy zany de zay zany maitsika atsika zany. Mikasika amin'ny volavolan-dalàna misana amin'ny fisotonana ny atota taratasy filatsahakofidiana dia nilaza minisitry ny atany fa andalana ny fanomanana izany.